Coucou les loulous, tonga soa indray. Tsy haiko nareo na ohatra anah fa anisan'ny zavatra mahalasa adala anah indrindra dia mayonnaise. Mitady hirika foana hihinanana azy aho, indrindra moa izany rehefa misy ato an-trano. Hohanina amin'ny paty, na ihany koa macédoine. Eo ihany koa ny frity. Eny e, na mofo dipaina maina fotsiny ary an, lasa matsiro azy miaraka amin'ny mayonnaise. Ny olana fotsiny nefa an, tsy tiako ireny mayonnaise ao anaty boite ireny fa ilay amboarina ato an-trano an, No tena mahafinaritra anah. Andao fa ho atoroko anao ary ny fikarakarana azy. Marihana aloha fa mila mixeur, plongeur, isika anio. Voalohany aloha isika dia mila bocal, atody anankiroa, voasary makirana iray, moutarde, sira, dipoavatra ary menaka. Tonga dia alefantsika ao anaty bocal daholo ny laro rehetra. Atombokintsika amin'ny atody anankiroa izany. Avy eo alefantsika amin'izay ny voasary makirana. Jereo tsara sao dia mbola misy voany ao anatiny. Ohatranà mantsy tsy mampaninona anà ilay mangidingidy kely iny fa raha ohatra tsy tia an'izay voana voasary makirana izay ianao dia asory aloha izay vao potserina ao anatiny ilay izy. Ity moutarde ity dia araka izay itiavanao azy, afaka tsy asianao, afaka ataonao betsabetsaka kokoa, nenà zao an, iray sotro latsaka kely eo no atonina. Rehefa izay dia alefantsika amin'izay ny sira atsasaky ny sotro kely latsaka eo dia efa mahavonto an'ity mayonnaise-tsika ity. Ny dipoavatra ihany koa dia asakasakao na ho asianao na tsia. Ny menaka dia arakaraky ny fahefanao fa raha io atody roa io mety na tonga hatrany amin'ny atsasa-litatra ary. Rehefa vita izay dia atsofokintsika amin'izay ilay mixeur plongeur. Ny anaovantsika anazy aloha amin'ny voalohany, atohaka any amin'ilay vodin'ilay bocal aloha ilay mixeur plongeur. Dia alefanao ohatran'ireny mix ireny. Ampiakarinao moramora tsy kelikely izy mandrapatonga aty ambony aty. Dia midina sy miakatra eo izany ny tananao manao an'ilay izy. Eo amin'ny iray minitra eo farafahabetsany dia mahazo mayonnaise ianao. Anjaranao avy eo ny mandanjalanja hoe ilay mitsiranodranoka sa ilay miraikidraikitra no itiavanao azy. Teo amin'ny iray minitra monja teo dia vita ny mayonnaise-tsika.